Sady anao maika be hono ianao fa misy inona? Hitanao Mendrika, raha vao nandinika aho dia aleo angamba hajanona hatreo ny amintsika e. Tena tsy mety intsony ilay izy. Aleo samy manana ny lalany amin'izay fa merci beaucoup anao tamin'ny zavatra rehetra nataonao tamiko. Merci beaucoup mitsodrano anao. Fa tena marina ve izany e? Tena marina akia izany e. Tena efa nodinihako lalina izany. Aleo samy manana ny lalany amin'izay angamba e. Tena sao dia mba tsy rariny kosa ary izany zavatra ataonao izany. Iza nefa tsy mahalala hoe miaraka tsika. Ray aman-dreniko mpiray tanàna. Mpivarotra tacos efa mahay an'izany ve dia izany no ataonao anah? Sao dia mba tsy rariny kosa e. Tena marina e. Nefa. Ataoko ahoana e? Efa izay moa no tianao dia tsotra anao kosa. Izay fa mahita. Nao seza mahana teo iny e? Moi, oui, aïe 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 aïe. Ino moa raha natana tao? Zay nampivory valavo re. Misy fidianana délégué boka ka ino moa raha tadiavana za? Anao olo lefaka be tô. Za tsy nahay fa hiaraka aminao aiza lomboa toko lany 2 semaines laninao andro araiky. Za tsy nahay fa za hisaraka. Oh Andriamanitra ô! Mamaly vavaka mihitsy Andriamanitra. Vao tamin'ny herinandro tegny za nangataka hoe esoro amiko ny problème rehetrarehetra, ze ianà andeha. Tegna valim-bavaka zany agny. Misaotra an'Andriamanitra. Ary anà iny letsy tamin'izany voanompoko niaraka taminà tegna erreur e. Anà io mety nagnano hody gasy fahitako anà io. Aiza ke olo beau gosse be karaha za ty copie coller ny Rakorotsa na Justin Bieber farafaharatsiny hazoana tamin'ny hody gasy. Avy anà hisaraka zany tsodrano omeko anao. Anao raha mahazo lalahy hely saigny, hely fagnahy, avy mbola hely fandehany koa. Raha roa ady geda aminazy. Hôrogno ndraiky tapokandrigny, ndraiky vajihy zany. Avy eo aho mbola tsy hainy koa mampiasa vajihinazy. Anao raha mahazo olo tsisy vôla, olo mpandafo tavoahangin'ny ray aman-dreny. Avy eo za antoka aminahy, za tsy tia vaiavy mangery am-pô i. Za tsy tia vaiavy mamany am-pô. Avy eo aminjay nenah io hagnano tacos na isan-teteky, na sôrana hafa karaha tacos. Tacos koa raha angatahana aminahy isan'andro. Na mamako tsara nividianako tacos zany. Anà taminanjegny zany ivalona hoe va ampiadaniko ampiadaniko e. Tsy hainà ma olo manjegny zany na olo misy minainagna hoe amegny davôlagna nefa olo pointa hely. Tsy hagnagna man. Anao raha mahazo lalahy dabodabo agny anà io agnana. Avy eo ampidiano raha nameky anà jiaby jiaby. Ino moa raha mbô namena za ino? Yaourt amekena 5 fois par jour e. Lefaka maty e, za lôso. Mibogna saigny tsara.